Mitaky ny tokony hijerena akaiky ny distrika ivoahan'ireny andramena ireny ny solombavambahoaka voavidy tao Mananara Avaratra tao. Ity toerana ity tokoa izay isan'ny sompitra iray izay andramena izay ary tokony hisitraka ny tombony azo avy amin'ity andramena ity ny vahoaka avy any amin'ireny distrika ireny raha ny fanazavana. Ilay stratégie aloha hita tsara dia tsara, raha ohatra hoe mamaky anazy, manaraka anazy tsara dia hitan-tegna hoe mahomby. Fa moa ve hahomby jusky any amin'ny faritra misy anazy any ilay raha sur terrain, sao dia mahomby sur papier foa eo ny problème? Satria raha ataontsika hoe resaka plan sur papier zany efa tsy androany mihitsy ny nisian'ny plan zany. Ya, fa saingy hafa ny sur papier, hafa ny sur terrain. Fa za zany mba mangataka hoe appliqueo tsara le plan mba hitohaka any aminay ao agny mba hanaovagna tanteraka anazy io. Zay. Dia magnaraka zay koa zany tamin'ny famelabelarana jiaby taketo igny zagny dia maro ny zavatra voaresaka tao fa mikasika hoe le recette. Ohatra tsy dia hitako tsara hoe ino zany mba bénéfice-nay avy amin'ny tany ialan'ny raha io. Zany zany tsy dia hitako loatra tamin'ny resaka teo. Satria zahay no tegna hitanay hoe vulnérable agnatin'ilay raha. Premièrement, simba daholo lalam-benay jiaby tanteraka anazy io. Satria io zavatra mavesatra, zavatra maventy dia lalan-kely jiaby magnerana fokontany, magnerana commune regny simba daholo. Firy ny maty amin'io aminay agny amin'ny fitaterana anazy satria tsy mba manana hoe zavatra harifomba zegny itaterana anazy fa hoe hoentiny ho lanjaina daholo jiaby jiaby. Nefa ndraindraiky misy vatany anankiray any agny amin'ny misy 400 kilos hazo anankiray dia firy ny maty? Efa 10 angamba tagnatin'ny 2 taona tato fa ny matin'ny fitaterana anazy io. Dia izay koa zavatra angatahako hoe raha mba hisy ihany zegny ny plan hanenjehana ny mpanao anazy, hivarotana ny bois saisie rehetra dia mba tsarovy ihany hoe ny tany nialana tokony mba misy partie hoe ty anamboarana ny zavatra rehetra simba tany aminareo reo. Zay no fangatahako. Ary raha hanenjika anazy io tokony tsisy hoe atao zany kalo hafa zany fa tous na iza na iza. Io anie tsisy manapaka e raha tsisy mpividy. Io tsy azonay hohanigny bois de rose io. Tsy azo ataonay laoka io fa tsy maintsy misy ny mpividy matoa misy ny manapaka. Donc raha tegna hoe hieritreritra hamongotra an'io zany tokony Ilay mpividy, izay tsy olona an'arivo tsy akory, vitsy ny mpividy an'io e. Ireny, ilay mpividy ihany no sakanana voalohany dia tsisy ny manaraka intsony.